Tontolon'ny tantara. Avelon'i Dada. Tantara indray mihaino nosoratan'i Dina Rahary na Raharimanana Virginie Lydia. Ireo mpilalao. Ny ony. Faly, Jackie S, Alain. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa. Mpandray feo, Lova Tolotra Andriamanana. Avelon'i Dada. Fa toa lasalasam-borona foana hoa ny malalako e! Tsy izany aho Velo fa hitanao rehefa fotoana sahala amin'izao dia mahatsiaro an'i Dada foana aho. Oka moa e! Toa hitako ery izy sy Neny miara-mandeha afindrafindrao isaky ny tonon-taona. Fa toa tsy mety adino lasa Velo a! Oka izay ry Anja a! Eo afafako ny ranomasonao e! Efa lasa izany. Ny ho avy re banjinina e! Dia io menaky ny aintsika io jerena. Raha tomany lava sy sentosento ohatran'izao foana no hitany an! Hum! Hanao ahoana ny ho avin'izy? Hum! Marina izany Velo a! Ao fa hiezaka aho e! An! Dia andao amin'izay moa handihy e! Ndao ary e! Sady izany ilay hira tena ankafizinao. Ndao! Velo a! Efa tafaomana angaha ianao ao e? An? Efa handeha mihitsy aho io ka. Hivoaka hiaraka amiko angaha nareo mianaka? Tonga dia andao sao tara e! Ity fentina raha tsy manahirana anao. Za mbola elaela kely sao tara eo izy ko. Hay, ka andao ary letsy ry Tefy a! Aterin'i Dada elah. Hoe aterin'i Dada ve za? Ie, miaraka amin'i Dada aloha ianao androany a, fa mbola mita raharaha kely Neny, zany an! Eny ry Neny a! Sady satriko aza aterin'i Dadako, amin'izay tsy milahatra bus ela be anie e! Ah, tia goûter anao e! Dia bisous aloha ny zanak'i Neny e! Humm! Dia hendry tsara an! Eny tompoko! Mahalahelo mafy an'i Neny aho izany an! Mba manahoana re izy any e? Ah, na dia efa samy eto Antananarivo aza moa izany dia tsy tafahoana firy intsony noho fitadiavana ko. Hum, za koa ty dia be eritreritra eto. Tsy ny ataony atao dia mamonjy ny zaitra. Ie, sady toa hoe amin'ny 3 tokoa ny ramatoa Delphine no haka an'ilay toa tena. Ha, loza marina. Hamita ny finition azy haingana aloha izany e! Sao dia ho afa-baraka eto ka. Odry! Nataoko aiza indray moa ilay fanalahidy teo e? Aha! Arakaraky ny mahamaika vao maika koa tsy. Ah! Itsy ambony latabatra itsy kay. Zay, tsy nisy adino an! Ah ka! Dia izay no anton-diako maraindraina io ramatoa Ianja. Humm! Ka velo anie izao mbola tsy ato ko sa hiandry azy ianao? Efa ho tonga mihitsy izy izao. Aleo re andrasako e! Efa tonga aty ihany ve moa dia tsy hijanona? Sady za koa anie tsy dia hoe maika be manao ahoana e! Hay! Andraso ary aloha ianao handrosoako kafe sa ranom-boankazo kely. Aiza dia ho fahanako resaka eto fotsiny e! Eh eh, aza dia misahirana re ramatoa Ianja a! Tsy maninona re ry Naly a! Vetivety fotsiny aho. Hitanao izay? Ao, ao mba mandraisa kely e. Dia misaotra indrindra re. Ianao ity dia sahirana ko. Tsy misahirana izany re za e. Mazotoa. Tefy a! Tefy ô! Ahoana ry Neny? Avy vetivety ange ianao e! Ho avy tompoko. Ahoana ry Neny? Oay, hay misy vahiny ato kay e! Manahoana tompoko ô? Ah, salama ry se a! Izy ny Tefy, zanako re ry Naly a! Dia izy kosa Naly, naman'i Dada ry Tefy a! Dia faly mahafantatra an'i se ry Tefy a! Lehibe sahady se tiako. Mbola tany am-boky se ny nihaona farany izay sy ramatoa Ianja renin'i se. Faly mahafantatra koa tompoko. Izany tokoa moa ry Naly? Hum, tena efa ela tokoa tsika raha izany no tsy mifankahita a! Ka i Tefy aza ity efa jereo efa lehibe sahady ko. Ee, tena efa ela marina ko. Fa izao ny antsoiko anao ry Tefy a! Eny ry Neny. Andana aloha fotoana dia voaranao a! Hay, azafady ary e! Ndry, hendry kely ery Tefy. Maontina kely sady mahalala fomba ohatran-dreniny ihany ko. Izany ve? Kanefa anie dia tahadray hoy ny olona sasany e! Raha ny bika aman'endriny aloha dia ny rainy navela e! Fa ny toetra amam-panahiny dia ianao tsy misy mipika. Maninona koa ary za zany no tsy mety mahita tory e? Sh! Ary mandrivotra be koa anie izany any ivelany any izany e! Oay marina, tena nivoha mihitsy ilay varavarankely. An! Andraso aloha izany hiarina an'ity anio ka. Sh! Ohatry, fa toa tapaka tampoka koa ny jiro e! Fa aiza indray ary ilay findaiko teo? An? Tetsy ambony latabatra tetsy izy raha tsy diso aho. Andraso aloha alaina ka. An, ary toa tsy eto ka. Mety etsy amin'ny ilany etsy kosa angamba. Ah, ty eto. Dia andraso arehitra aloha izany ny torche amin'ity ko. Ry lanitra ô! Fa, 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 tanan'iza koa ary izany ndraiky mangatsiaka be mitsapa ny soroko izany? Andriamanitra ô, mangovitra koa anie izany tanako izany. Tsy mety voatsindriko koa ilay bouton famelomana an'ity findaiko ity. Ny rivotra koa ity mifofofofo tsy mety mijanona. Izay indray ilay tanana mangatsiaka be. Marina raha tsy mivadika matahotra koa aho izany an! Ary inona koa io anjoron-trano io e? Fa inona io e? Ha? Toa mihetsika anie izy izany e! Oay! Ah! Riva! Manantona aty! Ah! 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 Olona ranjanana be sady miakanjo fotsy be. Ah! Aleo fasiko mihitsy Velo ka! Velo ah! Velo! Velo! Fohaza re! Tampe ny takolako marina! Rohitiny anie izany voloko izany e! Andriamanitra ô! Ay! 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 Marary ahy e! Marary ny lohako! Aoka re e! Mi... Mi... Vola re! Vola! Vola tompoko! Misy inona ry Anja a? Ary maninona eo amin'ny gorodona eo koa ity ianao e? An? Jereo anie fa na ny volonao aza oadray misaritaka be ohatry ny inona. Vela, fa lasa aiza izy teo e? Ha? Lasa aiza izy teo? Lasa iza? Ilay olona lava be manao akanjo fotsy teo. Tsisy olona izany re teo e. Mety manofy angamba ianao teo. Ao, mitsangàna ka. Very nge e. Mikikiky aminao amin'io a. Raha marina mafy raha tsy manaitra olona. Ah, toa efa miverina koa ny jiro. Ary ilay varavarankely koa toa efa nihidy. Ao e, matoria ianao ka. Mbola vao amin'ny 2 maraina ange izao e. Velo a! Tena nofy tokoa ve ireny sa tena nisy e? An? Ah, tena ohatran'ny hoe zavatra niainako mihitsy. Izany e? Aleo hitady torimaso ka. Marary mafy koa anie lohako izany e! Eny ary e! Mba atero aloha ty fa ry Velo fa za zany anie ka tena reraka be mihitsy e. Fa maninona neny e? Marary angaha? Aa, tsy marary aty fa reraka be fotsiny ka. Ka aza mandeha miasa aloha izany ianao anio e. Ao fa tsy hanaiko tefy rahariva. Eny ary e. Bonne journée vadiko. Ah, dia bonne journée koa ndry e. Dia aza mivilavila be aloha ianao sao harary eo ka hanahirana a. Dia mandehana amin'izay nareo mianaka sao tara eo e. Bonne journée neny. Hendry tsara ny zanako an. Bonne journée koa ny zanak'i Neny. Ah, zay efa lasa re zay ry Anja a. Eny re e. Hum, lasa re ny vady aman-janako. Ndry, mahafatifaty ery ny mahita azy ireo an. Hum. Fa mba mahalasa saina ihany koa aloha ilay tamin'ny alina iny e. Raha ny tsaroako an, dia tena izy iny fa tsy nofy velively araka ny filazan'i Velo. Ny takolako aza ity mbola manaintaina be foana hatramin'izao ko. Fa iza ary iny e? Hein? Dia maninona ny za rery no mahita azy? Velo koa moa tsy mora mino zavatra ohatran'ireny. Na hitantara izay zavatra hitako aza za dia tsy hino an'izany mihitsy izy. Hum! Aleo mangina sao dia ataon'ny olona adala eo ny tenako. Alina indray ity ny andro. Dia manomboka hitaintaina indray izany. Velo ity efa tena rendrika be sahady. Hum, aleo koa aloha manakipy ny maso mba hitady an-dry torimaso e. Ohatray marina. Mikipakipaka be anie izany rideau izany e. Marina mafy tsy efa mangovitra sahady ny vatako iray manontolo izany. Aleo aloha tonga dia atao an-tanana ity telefaonina ity dia aleo koa tonga dia arehitra ny labozia ka. Zay. Dia aleo jereko amin'izay ny ao ambadik'io rideau io. Aa, mialohan'izay aloha dia aleo alaina atao an-tanana ity kibay efa nampirimiko tamin'ny atoandro ity. Zay. Aleo amin'izay manantona moramora. Aza mihetsika! Satria toa tsy misy n'iza n'iza akory ato. Ha! Kay varavarankely no tsy nidiko. Humm! Mafy mihitsy rehefa kanosa ka. Aleo hidina ity dia miverina mamonjy fandriana. Fa io labozia io avelao hirehitra mandra-maraina eo e! Amin'izay raha sanatria tapaka ny jiro mba misy fanilo ato an-trano. Hum, za koa dia be eritreritra ohatran'ny inona. Aa, aleo matory amin'izay e! Mba lalina koa izany nofy izany a! Izany aho raha tsy taitra tampoka mihitsy. Nofy ratsy be tena mampatahotra. Hum, fa amin'ny firy moa izao e? Hum, misasak'alina latsaka folo kay. Ary misy feo anakiraro mamindrana eny an-dalan-tsaran'izany e? Hum, dia ho iza anefa? Mitefy ve hoe ny arina nisotro rano? Ndry Mianjera anie izany vilia an-dakozia izany e! Tena marina mafy fa tena misy olona tafiditra ato an-trano ato izany ka! Dia inona no ataoko? Mamoha velo va re sa ahoana e? Aleo fohazina mihitsy Velo ka! Velo a! Velo! Mifohaza re ianao e! Mifohaza fa misy olona tafiditra ato an-tranontsika! Aiza? Aiza? Shh! Dia mba moramora ianao, aza miteny mafy sao renao ka hitsoaka eo izy. Fa aiza anefa ze olona io e? Any an-dakozia re e! Renao zany? Zany? Zany inona e? Ss! Aha! Matoria ry Anja fa tsy maheno n'inon'inona aho ka! Ô ry Velo a! Aza manao ohatran'io ianao! Zany famindra midokidoko be zany ve dia tsy henonao e? Dia izany vilia mikarantsana mianjera amin'ny tany izany mila karen-tsofina mihitsy. Tsy renao izany? Marina mafy ary mahare an'izay zavatra teneninao mihitsy ry Anja na kely aza aa! Hum, aleo mody ekena sao tezitra eo indray io ka. Toa ilaozanao eo fotsiny ry Velo a! Eh, aha, ao le, eo fa hojereko. Aa, za koa hiaraka aminao any, tsy hijanona rery eto aho azafady a! Ramatoa Rainitetaka, andao ary e! Andao aloha ianao mandeha aloha e! Ao, mandehana aloha. Dia ity ny torche sao dia maty tampoka eo ny jiro. Ohatra, oviana koa ary nisy jiro tapaka izany e? Hum, aleo raisina fa mandreraka e. Ndao. Aiza izao izay olona eo ka, aiza? Dia aiza koa izay vilia mianjera eo? Ohatray marina. Toa mipirina amin'ny toerany daholo tokoa ny vilia. Tsisy na dia iray aza vaky eto amin'ny tany. Kanefa anie dia feom-bilia vaky mihitsy ny reko e! Jereo, na ny varavarana aza ity mihidy tsara. Tsy niova tamin'ilay nandidiako azy akory. Ramatoa mandreraka. Andeha hiverina ka! Mba mahagaga koa izany an! Hum, dia mbola ho nofy ihany tokoa ve e? Ianao mandreraka. Ndao hatory. Fa maninona hoa neny no tsy manatitra tsony e? Sady toa lasalasa saina izany foana koa. Tsy ampy torimaso re za ry Tefy a! Dia isan'andro koa ve neny dia hoe tsy ampy torimaso foana e? Fa nga neny hoa mbola miasa koa amin'ny alina dia tsy matory e? Aa kosa e! Tsy hoe miasa alina neny fa tato ato izay ary Tefy ohatran'ny tsy haiko hoe maninona fa manonofy ratsy foana. Taitra amin'ny alina na tsy mahita tory mihitsy aza e! Zany e! Hum! Ao re fa ateriko ianao rahampitso e! Zany an! Eny re ry neny a! Fa mandehana amin'izay ianao miomana fa efa ho avy anie izay dada e! Eny tompoko. Tefy a! Ahoana ry neny? Zao an! Aza miasa saina ianao fa tsy maninona akory neny a! Zay! Dia mandehana amin'izay izany zanako izany an! Eh, fa misy inona tokoa ary velona toa mangataka fihaonana maika be amiko ialahy? Eny lesy e, misy vaovao tokoa. Izay tsy vitako resahana amin'lah amin'ny telefaonina ilay izy. Ka eto ary zato izy e. Tsy dia vaovao loatra letsy ilay izy fa. Fa. Problème angamba no ilazana azy e. Hum, ka lazao re raha mamako. Izay nge no mampinamana e. Mizara ny soa sy ny ratsy. Ka zao ary letsy a! Dia izay letsy ny fandehan'ilay tantara. Hum, mba henjana koa lesy izany. Ka zay mihitsy letsy no niresahako azy an'lah anazy ity a! Lasa ohatran'ny mandreraka be ahy mihitsy i Anja amin'ny alina a! Tena efa isak'alina anie letsy izany e! Milaza mahita an'izao atsanga-tsy aman'orana izao foana izy. Tsy vitan'izany fa za koa nge ity lasa tsy matory miaraka aminy e! Ka sao dia mba tena misy tokoa nefa izany e? Hoe ahoana hozy ialahy ka? Hoe sao misy matotoa ao an-tranon'lisany ohatra? An? Sûr amin'izany ve ialahy? Ka raha izany fitantaran'lah izany, tsy indroa aman-telo ilay izy fa efa isan'andro, ohatra isak'alina moa izany e! Eny e! Kanefa firy taona re tsy nipetrahanay tao fa humm tsy mbola nisy an'izany ah! Asa aloha fa mba eritreritra ny ahy iny. Dia raha izany tokoa letsy ary no misy ah! Inona izany no tokony ho ataonay? Humm, za aloha ry Velo tsy dia mahalala ny ody lolo izany e! Hain'lah ihany fa bandy tsy dia minomino zavatra ohatran'izany ako. Handorana fingotra izany ko! Kanefa raha tia mahazo an'i Anja vadin'lah ity ny dinihana toa hafahafa ko! Araka ny tenenin'lah teo hoe handorana fato-bolo hono ao an-trano na fingotra ko! Fa maninona moa lesa raha asaina mba mijanona ao amin'ny lisany ohatra hoe herinandro ohatra ny maman'i Anja dia ho hita eo? Ah! Tena marina tokoa letsy izany ah! Sady ireny izao no efa ela nihetezana mety mahafanta-javatra. Ka za indrindra. Misaotra letsy ry Naly ah! Tsy misy fisaorana lesy izany ry Velo ah! Zay fa mahita ny rariny lesy ah! Eny lesy e! Dia miantsoantso an'lah ihany aho raha vao misy tsy milamina ah! Okay lesy ry Velo ah! Allô? Naly? Allô? Ahoana lesy ry Velo a? Hum, hum. Fa ahoana e? Manahoana? Za hita letsy e! Omaly tsy niova. Zany a! Tena very hevitra letsy Arinaly a! Tsy za rery moa zany fa na maman'i Anja aza ry ngely ty efa mba lany aiky e! Tsy misy mangirana mihitsy letsy e! Tsy misy torimaso vanona ny anay isak'alina. Na i Tefy aza ngely ty efa voakorotan-tsaina e! Tsy hitako tsony lesy ze atao a! Za zao efa herinandro no tsy nandeha niasa fa reraka be. I Anja koa ato mandraiky marary mihitsy. Zany ve lesy? Hum, mahereza lesy ry Velo a! Handalo any mihitsy aho rahariva zany e! Eny letsy e! Ah, ka efa mba manao ahoana izay ny malalako? Tena mbola reraka be mihitsy aho Velo a! Manakitsako aho daholo anie ny vatako rehetra e! Ka sao dia tokony ho entina any amin'ny dokotera kosa ary ianao ity raha izany e? Aoka re amin'izao e! Za anie hoa ka tsy marary fa reraky ny torimaso fotsiny e! Ianao ity a ohatran'ny miha hatsatra, miha mahia isan'andro vaky izany. Hum, tena mampatahotra ka! Efa hoe tsy maninona hoa za. Hum. Fa hatory kely aloha za ka tena te hatory mafy mihitsy za io. Eny ary e, avelako aloha ianao izany. Mafy mihitsy ity mahazo anay ity ka. Aleo aloha hivoaka any ivelany kely any aho hividy sigara ka. Matory eo an'efitra ao anie i Anja ry Neny ka mba jerijereo azafady a. Soa kosa aloha fa mba nisy an'i Neny mba namako ato fa raha tsy izany dia asa fotsiny e. Tsy amin'ny alina intsony mantsy no milaza mahita zavatra i Antsa fa na amin'ny atoandro be nanahary izao aza dia mahita ny tsy fahitan'ny olona foana izy. Ao re tsy mandrosoa ry Naly a! Hum, ah, manaona daholo ny ato e! Ah, manaona aloha maman'i Anja? Manaona ianao izay ramatoa i Anja? Ah, reradreraka re ry Naly a! Fa inona anefa no tena mahazo anao ity ry Anja? Angaha mbola tsy notantarain'i Velo taminao? Eny e, efa notantarainy ahy ihany fa ny tiako hanontaniana dia hoe tena tompon'ny tenanao ve ianao amin'izany fitrangan-javatra izany? Raha izaho manokana mantsy sarotsarotra ho ahy ihany ny hino an'izany ko. Hum, dia tsy mino ahy koa izany ianao? Ka meteza ianao amin'ny toerako e! Amin'ny fomba ahoana moa no inoako hoe hisy matotoa na angatra miseho aminao tsy vitan'ny hoe amin'ny alina irery ihany fa atoandro ihany koa aza? Mbola tsy ary naheno an'izany mihitsy aho mantsy hoe misy angatra miseho masoandro ko. Ka izay indrindra manko no tsy mampino anay ato ko. Dia ataonareo rehetra fa mandainga ve izany e? Aa, tsy hoe mandainga ange ianao e! Fa mety hoe misy zavatra manakorontana ny lohanao ohatra na sahalala amin'izany dia lasa ohatran'ny hoe mahita zavatra ny masonao. Atsy ry Naly a! Tsy mamorona akory ny saiko fa tena misy mihitsy anie ilay izy e! Fa tsy hitanao angaha io tarehiko io? Jereo anie io mangana be io e! Ao e! Io! Dry! Aiza koa izay mangana eo ramatoa i Anja a! Ka zany foana lesy ny teneniny eo isan'andro ry Naly a! Ny tarehany lazainy fa mangana hono vao felak'ly angatra, ny tanany sy ny zavatra maro hafa eny amin'ny tenany eny e! Kanefa dia izao iaraha-mahita izao fa tsy misy n'inon'inona. Hum! Tena hafahafa izany ilay izy mivady a! Ka tsy azoko intsony e! Dia lazainareo fa lasa adala izany a! Aa ka! Tsisy niteny an'izany kosa aloha teo ry Anja a! Koa nahoana nareo ary no tsy mety mino ahy e? Aa! Sarotra inoana ilay izy ramatoa i Anja a! Sarotra ny handainga. Fa ol ity ry Velo a! Hum? Ka maninona moa raha iantsoana mpiandry e? Dia ahoana ka? Ivavahana sy ametrahan-tanana izy dia ho hita eo andraiko. Atao ny ala-nenina ko! Eny ara letsiko. Tena lany aika letsy ry Naly a! Marina e! Tsisy tsy natao ny torohevitry ny olona fa humm! Tsy misy fiovana ihany Anja e! Ka maninona indray ary aloha raha alefa mitsabo tena eny amin'ny tobim-pitaizana adala eny Anja vadin'lah raha ohatra ka? Hoy elah! Tsy asa fotsiny letsy ny vava azo amin'i Anja! Tamin'ilay nametrahan'i Pasitera tanana aza efa nanahirana mihitsy ko! Fa nahoana ka? Ka ny hoe tsy misy devoly izany foana letsy ny averimberiny a! Ka raha hilaza azy ny amin'izany indray tsy ataony hoe dia ataonareo adala mihitsy aho izany e! Aa! Tsy tantiko letsy ny hahita azy hitomany sy halahelo amin'izany indray ka. Ka tsy hampahafantarina azy ange izany ry Velo e! Hum! Dia matoky ve elah fa tsy ho fantany raha vao migadona any isika ka? Olona tena normal ange lty i Anja rehefa tsy amin'ny fotoana hisehoan'ilay zavatra aminy e! Ka ahoana ary ozy elah no atao e? Ho jerem-potsiny izany Anja? Tsy izany anie letia e! Fa na za koa aza mba malahelo hoe any tokoa ve ny toerana sahaza an'i Anja e? Hum! Tena tsy tantiko letsy ny hahita azy any ka. Ka mitady filaminana tsika ry Velo dia tsy maintsy atao daholo izay hevitra rehetra hiverenana amin'ny fiainana normal. Eny ara letsy a! Raha zay no mety hahanafoana an'izao zava-mitranga izao dia tsy maninona fa ndao atao e! Anjanamasina tiako mitonantonana. Fa dia nahoana loatra re e? Nahoana no tsy misy mino ahy ny olona e? An? Hum. Za, izay olona salama saina tsara ity dia miara-mitoetra amin'ireto adala maro be ireto. Hum. Vao 3 andro monja izay no nahatongavako tato kanefa toa efa leo sahady aho, leo be mihitsy. Nefa mbola tsy haiko izay fe-potoana hijanonako ato. Velo sy Neny rahateo tsy mba nitsetra ahy akory na dia niezaka nandresy lahatra azy ireo ary aho ny tsy ho akaty. He, mba manao ahoana re izay tefikeliko e? Malahelo azy mafy aho izany. Madama, madama, vonjeo re e! Madama hoa, ie ianao iny mihitsy a! Io, io, io indray anie ilay olona miakanjo, miakanjo fotsy be e! Io e! Io! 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 Iny! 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 Iny manantona iny e! Sakano re io e! Io! Hamono ahy indray anie zao io raha avelanareo amin'izao e! Vonjeo aho e! Vonjeo aho e! Vonjeo e! Vonjeo! Maty aho! Marary be ny lohako! Toa jerenareo fotsiny e! A! Fa maninona e? Toa tsy mba misy mamonjy ahy ireto olona ireto. Lozanareo mivandravandra fotsiny. Oay! Fa hoentinareo aiza ary aho? Aza entina aho tsy handeha aho e! Aa! Za tsy handeha ka! Tsy handeha aho a! Andriamanitra a! Fa loza inona re ty mahazo ahy e? Dia tsisy mpihaino intsony aho ve e? A! Tsisy mpihaino intsony aho izany raha azoko tsara? Aa! Aleo aloha fafana ny ranomaso e! Na hitomany fahazato faharivo eto aza moa za, iza no hitsetra ahy akory? Tena heverin'ny olona fa adala aho. Aa! Tsy adala aho ka! Tsy adala aho a! Mafy izao e! Tena mafy. Aza manody ny olom-pantatra amin'ny mahazo ahy. Dia ahoana lesy ny vaovao farany momba an'i Anja? Humm, ny teo ihany letsy ny teo a! Nanakorotana be sady nitabataba be tao amin'ny efitra misy azy hono i Anja omaly e! Dia voatery natokana efitra mihitsy. Ka tsy vao maika ve lesy ho loza? Ka zay ary ny vahaolana fantatry ry zareo fa mety ko! Za koa aloha tsy hiseho hahay mihoatry ny ireo mpitsabo ireo e! Satria raha nahay aho tsy nateriko taty akory i Anja. Dia efa nanahoana anefa hono izy hatry ny nijanonany tao amin'ny tobika? Efa nolazaiko an'lah teo lesy hoe tsy misy fiovana. Mbola manao an'ilay fanaony taty ihany na andro na alina dia izay nafindra hevitra izay indray aloha. Marina mafy lesy ry Velo raha tsy manahy be ihany any aminy anja a! Fa. Misy olona miaraka aminy aza izy irery ihany no mahita ny atahorany. Vao mainka hoe izy irery? Humm marina tsy ho fatin'ny tahotra ao iny. Mba sanatria avokosa letsy a! Ka marina izany ry Velo a! Dia inona indray ary ny atao e? Ka maninona anefa raha alaina aty izy e? Rehefa ho samy ratsy ihany, tsy aleo mba eo anatrehan'ny tena? Ka tsy mbola herinandro akory nge lesy izay nijanonany tany e! Hein! Sao dia mba tsy mety kosa e! Ka mba farafaharatsiny kosa lesy mba efa nisy fihatsarana izy tany ohatra dia mba mahavelom-bolo ihany. Fa izy ity toa omaly tsy miova ihany ko. Hum. Vadin'ny lahy iny dia ialahy no tompon'ny teny farany e. Eny e, marina izany. Kanefa mila miaritra isika amin'ny fitsaboana azy e. Aleo aletsy loha handinika kely a. Ka tandremo aza sao atoandro fitery nono ka ho latsa-panenenana. Rehefa tsy nahitana mangirana hatrizay, mila itadiavana hevitra vaovao. Alina sahady indray ity ny andro. Marina raha tsy efa kely indray ny aiko. Ny fiferotan'aina sy ny tahotra ny hahalasa adala ato ny farany a. Sady vao mainka moa ity za natokana efitra raiko. Hum, aleo matory amin'izay ka. Njay indray ilay feo ana kiraro mamindra fandreko. Inona indray re no hiseho eto e? Ah, aleoko aloha dia misalobona be ato ka. Andriamanitra ô, toa, toa misy mangatsiaka be ato aorianako ato izany. Ma, marina tsy ilay izy izany. Ah, tsy te hijery aho ka. Sarety miala amin'ny fandriana anie izaho izany e. Ah, ohatry, ary tapaka sahady koa ilay jiro teo. Ary lasa aiza izy teo e? Ah, ato koa maizina be tsy ifankahitana akory. Io eny, io anjoron-trano io. Ohatry, toa, toa tsy manantona intsony toy ny fataony. Ha? Ary aiza izy teo? Ha? Ary toa tsy hita intsony? Toa tsy hita indray marina. Ha! Iny kosa efa averina ny jiro ka. Misaotra anao Andriamanitra fa mba tsy natao n'inon'inona. Mba niova kely ery ny alinako. Tsy le mila ho faty ireny aho na dia tonga tao amiko ihany aza le olona. Hum, aleo aloha mandamina an'ity fandriana ity fa andeha hidina hisakafo sao dia be dia eto indraiko. Odry, ary valopy inona koa ty? Sa tonga maraina teo ve Velo sy Tevy e? Fa mbola natory aho dia tsy nitairin'ny mpiambina. Ao aloha sokafana dia vakiana izay voasoratra ato e. Hum, toa dikateny lavalava izy izany. Sady avy aty ambadika mihitsy. Hum, ao aloha vakiana ka. Hum, hum. An? Maninona? Fotoana izao hilazanao ny marina ka ataovy izay teneniko anao. Teneno amin'ny velo vadinao fa tsy zanany i Tefy a! Inona tsara hoe ity voasoratra ity? Dia lazao azy koa fa ianao no namono ahy, raha tsy izany dia ho fahoriana foana no valim-pamaizana sahaza anao. Andriamanitra ô! Fa, fa iza ary nanoratra an'ity ka? Aa, andraso aloha tonga dia ny anaran'ny mpanoratra ato ambadika no jereko. Hum? Toa tsy misy anarana akory eto. Sady tsy misy koa na dia sonia aza. Hum, dia andraso ary aloha vakiana hatramin'ny farany dia ho hita eo e. Aa, nefa tsy te hamaky ny tohiny intsony aho ka. Fa iza ary ity misangy ratsy amiko ity e? Dia iza koa izao no mahalala hoe tsy zanak'i Velo Tefy? Hum, ary ity hoe namono azy hono. Namono an'iza? Misaotra an'Andriamanitra fa tafaverina soamatsara ato an-trano ianao ry Anja a! Velo a! Ianao no tena isaorana. Ianao tsinona anie no namoaka tary e! Dia efa tsy maninona intsony izany neny izao? Eny re ry Tefy a! Efa salama tsara i Neny. Fa taitra mihitsy aho tamin'ilay nantsoin'ny dokotera le nandray an-tanana anao iny a! Izany? Aa! Fa ahoana hoy izy taminao ka? An? Mandalova aty amin'ny toby faran'izay haingana ianao hoy izy fa dia tapaka le antso. Kay ny vadiko nefa tsy naninona. Soa ihany aloha fa tsy maika ny haka anao tany e! Za ange tena ohatran'ny tsy olona mihitsy tany e! Fa hiantso an'i Naly aloha hilaza amin'izao vaovao tsara izao e! Sady tokony mba hasiana fandombera kely mihitsy aza ve izy ity e? Ianao koa dia efa. Antsoy ary izy e! Ka androm-pifaliana re androany e! Dia arahabaina re Ramatoa Ianja a! Arahabaina afa-patorana moa izany ny ilazana an'izao sa ahoana? Mety daholo re ry Naly a! Dia misaotra anao koa ry Naly, tsy nikely soroka nanampy an'i Velo sy Neny a! Hum, tsy misy tokony hisaorana akory re izany ry Anja a! Adidiko amin'ny maha mpinamana sy velo vadinao izao. E! Ka eo ara letsy a! Mandraisa e! Mandraisa ry Naly a! Ilaozako vetivety aloha nareo roalahy a! Fa andeha hitsena an'i Tefy a! Andao re Ramatoa Anja a! Vetivety aho e! Eny ary e! Toa mbola tsy matory foana? Ah, ka tsy maninona fa lasa saina kely fotsiny aho e. Ay, ka matoria re aloha e. Velo a! Hum? Zay indray? Misy inona a? Zay indray ilay olona mandehandeha any an-dalantsara e! Matahotra ary Velo a! Ssss! Tsisy an'izany re eo e! Ary aza mandefa fisainana lavitra intsony moa e! Tsisy an'izany eo! Andao re jereo mihitsy ry Velo ka! Hum! Ssss! Eo indray ilay ramatoa ity! Ssss! Eo ary ianao hijerevako an'izany vetivety e! Ary tapaka indray koa anie ny jiro e! Velo a! Velo! Ho avy re aho e! Andraso aloha hijery an'ilay noteneninao aho. Io indray ilay olona fotsy be! Iny, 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 iny anie, iny fa manantona ahy izy! Andriamanitra ô! Ay! Maty aho! Fa mafy be ny takolako! Ary toa nitampoka teo koa ny varavarambe! Loza ity marina! Velo a! Velo! Velo! Vonjeo e! Velo a! Teneno ny marina! Teneno ny marina ry Anja a! Teneno ny marina! Feon'iza koa ary izany? Toa manakoako mampatahotra be. Dia izany hoe teneno ny marina izany foana ny averimberina. Fa, fa, fa iza ianao e? Dia marina inona koa? Iza ianao ah? Oadray marina. To, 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 i, i, Dada! Mifona Dada. Efa maty ianao. Ah, efa maty ianao e. Aza manelingelina anay intsony. Efa maty ianao ah. Aza manantona anah. Sady tsy namono anao izany koa anie izahay e. Accident fotsiny nahafaty anao. Ah, mandehana ianao mandeha any ka. Lasa ianao mandeha. Voay are ry Anja a! Oay, ho avy re e! Ohatra e! Fa maninona ary ny idinao ny hevitra e? Aa, adinodinoko re ry Velo a! Ohatray. Aa, fa tsisy n'iza n'iza izany tao an-dalantsara tao. Hum, izany ve? Ieny hoa, na ny tany ambany koa aza ange efa nijereko fa hum, tsy nisy n'inon'inona akory tany. Ny eritreritrao mihitsy no alefanao lavitra e! Dia lasa mamoron-javatra fotsiny eo. Aa, dia azafady ary e! Mety ho sofiko angamba izany ny lalodalovana ko. Aa, dia andao amin'izay hatory ka! Mbola maika hifoha maraina koa. Eny ary e! Hum, loza ity marina. Dia inona re no ataoko e? Dia hilaza ny zavatra tsy nataoko amin'i Velo sy Neny ary Tefy ary ve izany? Humm ka, tantara efa lasa koa anie izany e! Tsy hamoa fota-mandry indray ve raha hiteny lozam-piarakodia nahazo an'i Dada? Nefa dia tsy hamelany mihitsy hono aho raha minia tsy miteny an'izany. Ah! Maharary ahy koa izany lohako izany ka. Dia aleo ny ampitso no hilaza izay mety atao ary koa. Fa maninona? Inona hoa neny no toa malain-komana e? Eny tokoa. Toa tsy nahandrapaka sakafo mihitsy ianao na dia iray sotrokely aza. Fa misy tsy azoazonao ve? Raha tsy hiteny an'ilay notenenin'i Velon'i Dada iny aho izany izao dia mbola hiverina hiseho sy hampijaly ahy foana izy. Neny! Variana be ange neny izany e! Misy inona ry Anja a? Misy inona? Ahoana re izany? Fa ahoana e? A? Aleo tonga dia lazaiko anareo telomianaka eto re ny marina e! Oadray! Fa marina inona ry Anja a? Ny tena antony nahafaty an'i Dada ry Velo a! Odry! Fa inona no te hataonao ry Anja a? Zavatra efa tany amin'ny 2 taona lasa indray ve no averinao ho tantaraina e? Ka. Aa! Avelao ny lasa homba ny lasa. Dia ho any ny sakafo. Avelao hitantara sy hilaza marina Velo a! Tsia ry Anja a! Mandrara anao aho tsy hamoa fota-mandry an'izany intsony a! Tsy mampalahelo anao ve Neny e? Jereo izy ity raha tsy latsa-dranomaso mihitsy noho izany. Tena ialako tsiny ry Neny a! Mifona aminareo aho fa tsy maintsy hilaza an'ity na tsy sitrakareo aza. Fa dia nahoana mihitsy ry Anja a? Tsy laitra tenenina mihitsy izany ianao? Huh! Ty tefaka ity no any aminao raha mbola miteny eo ihany ianao a! Aza raranao aho Velo a! Hey! Velo a! Fa inona ity mahazo anao e? Dia sahanao ve? Mbola voafelaka kely fotsiny iny. Ianao tsinona tsy hay tenenina ko. O ry dada a! Inona ary ty ataonao e? Tsy maninona Tefy a! Tsy hampafiry ny felaka mahazo ahy isan'andro izany. Tsy maintsy hiteny aho e! Satria izay ny hampilamina ahy. Ka tia tena anie ianao raha izany e! Fa ahoana koa no hoe hampilamina anao e? An? Ka zao ary e! Hitantara fa aza tapahanareo ny fitantarako an! Ny tena marina dia za ihany no antony nampahory ny tenako e! An? Fa ahoana e? Efa hoe aza tapahanao aho izay lazaiko! Samia fotsiny tony nareo rehetra rehetra dia mihaino ahy. An? Avy amiko daholo ireny zava-niseho ireny e. Tamin'ny andro andehanan'i Dada hoe andeha hanao mission tany Ambanja dia nisy fifamaliana teo aminay mianaka. Indray andro atao hoe kisendrasendra angamba, nahita taratasy tao an'efitrano avaratra tao amin'ny efitry ny vahiny tao Dada. Taratasy nisy sora-tanana izy io. Io taratasy io tsy ho an'iza fa nosoratana ho ahy avy tamin'i Bruno e, izay adjoint Dada. Taratasy izay nirakitra tsiambaratelo lehibe. I Bruno moa raha ho lazaiko fohifohy aminareo dia lehilahy izay nirian'i Dada ho vadiko. Hay! Kanefa moa za efa niaraka taminao ry Velo dia tsy nivaliako mihitsy io taratasiny io. Le tsika mbola fony tany amin'ny lycée zany? Ie. Tezitra tamiko noho izany Dada satria nolazaiko azy fa tsy manam-pitiavana an'i Bruno aho, izay lanilaniny aloha e. Nisy fotoana aza za sy Dada no tsy nifampiteny mihitsy vokatr'izany raha tadidin'i Neny ve tamin'iny? Izay mianaka le nifampiery isaky ny izay mifankahita, le nahatezitra anao satria samy tsy nanambara ny antony nampilonjilonjy anay izay sy Dada. Nitady hevitra ny amin'ilay Bruno lehilahy tsy lanin'ny vavoniko io foana anefa i Dada. Za koa iny nitondra anao taty an-trano iny ry Velo a! Hum. Tsapako hoe tsy nahazoazo ahy mihitsy aloha dadanao tamin'iny e. Nefa tamin'iny voalohany iny ihany no tsikaritro hafahafa tamiko izy. Hoy ianao? Hum. Nihatsara velatsihy taminao foana Dada hatrizay ry Velo a! Ny tena marina dia noteren'i Dada mihitsy aho za hiteraka an'i Bruno mba hampifanantona aminy hono. Dia tsy nanaiky ianao a? Tsy nanaiky an'izany anefa aho ary tena nandà hatramin'ny farany. Tsy haiko izay nifampiresahan'izy ireo tany anefa fa niantso an'i Mike Dada hoe misy resaka tiany hatao amiko hono. Tsy tao an-trano anefa fa nivoaka kely mihitsy izay mianaka tamin'izay. Dia tonga tany amin'ilay toerana nifanaovanay fotoana ary. Tamin'ny 3 tolakandro tany ho any izy izay. Izaho moa avy nianatra. Akory anefa ny aterako raha nahita an'i Bruno teo fa tsy dada akory. Dia nanapara ny filan-dratsiny aho. Ny toerana koa tamin'io nangingina rahateo. Izaho koa moa tsy nahatohatra satria hery tsy mitovy e. Dia nitoe-jaza tamin'i Bruno aho dia hitefy izany. An? Sady voaolana ianao no nitoe-jaza ha! Ahoana tsara a? Eny re ry Velo a! Tsy zanakao ity fa zanak'i Bruno. Hum, tsy marina kosa izany e! Aa, tena tsy marina ka! Tena ahoana no nafeninao tamiko izany hatramin'izay ka? An? Mbola tsy tonga any anie ilay resaka e! Henoy aloha azafady ny fitantarako e! Tohizo ary e! Dia nitoe-jaza aho an! Dia nieritreritra izany dada sy ny teti-dratsiny fa nahomby. Kanefa tsika niroso tamin'ny raharaha iny ry Velo a! Izay tsy nampoiziny mihitsy. Vao may ny hanitombo ny fankahalan'i Dada noho izany. Nilaza ny hanakorontana ny mariazintsika mihitsy ary Dada tamin'izany kanefa efa mailo aho ka nanakarama mpiambina manokana azy izay efa fantany tsara ka tsy nahavita n'inon'inona izy hanakanana ny mariazy. Dia isika nivady iny. Vita soamatsara moa iny. Hum. Ka nahoana ary ianao no nankahalainy fa tsy za e? Raha azoko tsara anie zany dia diso kajy ihany izy e! Aa! Efa nampaniraka olona hamono anao mihitsy anie Dada sy Bruno e! Fa toa hoe tsy nahomby? Toa saika nandamomboka hatrany e! Le ray na accident anao tany Ampefy iny ihany zao no any nandaitra kanefa tsy nampaninona anao? Izy koa zany no tao ambadik'iny lozam-piarakodia iny? Eny re ry Velo a! I Dada. Rehefa lany aiky taminao anie izy dia nitady fomba hanam-pifanakekezana ahy tamin'i Bruno e! Kanefa azo lazaina hoe tsy nahomby ihany koa satria na dia nitoe-jaza ara dia mbola nivady ihany tsika. Ny andro faraheviny dia nilaza taminao ny amin'ny tefy satria tsy nanaiky mora foana izy na dia mody nifankahazo tamiko aza. Nosakanako ary ndrarako mafy izy mba tsy hanakorontana intsony ny antsika telomianaka e. Kanefa tsy nanaiky izy dia iny izaho nitady fomba nialantsika tany Ambodifihaonana iny. Ny hanalavitra an'i Dada sy ny hetraketrany ny antony ry Velo a. Ny nahagaga ahy dia ny tsy mba nitantarany an'i Neny ny hetahetany tamiko. Niezaka aho ny nanakana azy teny foana ny tsy hilaza anao ny momba an'i Tefy, ka ny farany dia namoizany ny ainy. An? Dia novonoinao ve izany Dada aloha e? Tsia ry Velo a! Tsy namono azy aho. Fa ahoana? Marina hoe nisakana azy tsy hilaza ny marina aho, kanefa tsy sitrapoko velively ny namono azy. An? Ny hanasazy azy no tena tanjoko e! Kay zava-doza. Tantarao tsara e! Tsy noheveriko hoe nahafaty azy iny e! Tsy mpamono olona aho. Poizina hahaverivery saina azy no nataoko tao anaty sakafony. Nefa moa iny nampahalasa adala azy iny? Tsy namono azy ary Neny a! Tsy namono azy aho Velo a! Fa meloka ihany ianao ry Anja a! N'inon'inona lazainao? Eny e! Tsy maninona, ekeko hoe hadisoako ny niaro ny fitiavantsika tsy ho rava. Diso ianao tsy nilaza an'izany tamiko e! Nahoana ianao no nanafina zava-dehibe toy izany tamiko? Za izay vady andefimandrinao? Sa tsy mino ny fitiavako akory ianao? Tsia Velo a! Natahotra loatra aho. Natahotra aho hoe hilaozanao raha fantatrao izany ka ho tanteraka mora foana ny fanirian'i Dada. Dia niafara tamin'ny famonoana ve ry Anja e? An? Dia tsy nahita hevitra hafa mihitsy ve ianao fa dia ny hamono an'i Dada izay rainao no hany vahaolana hitanao? Mifona Neny a! Mifona Velo a! Mifona aminao ary Tefy a! Dia tsy dada izany no dadako fa izany Bruno Bruno izany e! Aa, tsy mila an'izany ary Neny a! Dada ihany no dada tiako sy fantatro hatramin'izay. Ah, avia aty amin'i dada letsy a! Zanany foana elah. Dia tsy tian'i dada intsony ve izany Neny? Dia za koa ve izany niala an'i dada? Hum, ry Tefy a! Tian'i dada foana ny vady aman-janany. Mamela ahy ry Velo a! Efa ianao no nekeko ry Anja dia ianao noho izany n'inona mety hadisoanao dia vonona hamela anao aho. Andray! Misaotra betsaka Velo a! Fa hono tokoa Fa nahoana no tantarainao izany e? Fa tsy nokoboninao ho anao irery tany? Sa nenjehan'ny eritreritra ianao? Aa, tsy izany ry Velo fa le tsy nampilamina hatrizay dia izany a! Ny havelon'i Dada no niseho tamiko ka nanery ahy hilaza ny marina, dia izao. Ha! Fa mba tsara fanahy kosa izy raha izany ko. A! Fa ahoana? Za aza anie efa ambivitra anie ko isan'andro ko tsara fanahy ahoana koa e! Ha! Ka tsy niseho tamiko izy ko. Za hono no tena fototry ny zavatra rehetra e! Dia za no mendrika hizaka sy hibaby ny nataoko izy, araka ilay taratasy hitako tany amin'ny toby. Hum! Ahay ve e! Hay zavatra tena nisy ilay izy fa tsy angano. Nareo ihany anie io tsy mety mino ahy io e! Tontolon'ny tantara. Avelon'i Dada. Tantara indray mihaino nosoratan'i Zina Rahary na Raharimanana Virginie Lydia. Ireo mpilalao. Ny ony. Faly, Jackie S, Alain. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa. Mpandray feo, Lova Tolotra Andriamanana.